Hivavaka ary tsika amin'izao fotoana izao. Ry Andriamanitra Rain'ny tsara indrindra izay any an-danitra o, misaotra betsaka Anao indray izay nomenao an'ity fotoana androany ity. Tena resy lahatra izay Andriamanitra o fa tena tia anay Ianao, mikarakara anay Ianao ary mahalala hevitra hatrany hatrany hiheverana anay, dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza izany. Tahio indray Tompo ny fandaharana, tahio ny tsirairay avy isam-batan'olona mba samy hahazo anjara avy amin'ny alalan'izany teninao izany ary rakofy amin'ny ranao izay Jesosy ô, rakofy amin'ny ranao ny fandaharana izay atao eto amin'ity toerana ity. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovana izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen. Izaho tokoa dia olona niaina tao amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Maro ny zavatra izay niainako ary nigejan'ny zavatra maro izay namaritra ahy, toy ny fifohana, fidorohana, fimamoana, fijangajangana. Tamin'izany ry havana dia tsy mba nisy anisan'ny hoe olona nahalala an'izany Andriamanitra izany fa mivavaka ihany fa mivavaka ara-pomba ary mba manao mandeha ny olona mivavaka ary dia mba anisan'ny mba tonga any am-piangonana ihany koa mba manao ny fanaon'ny olona fa tsy nahatsapa na inona na inona. Nandeha ry havana nandeha ry havana ny andro nandeha ny fotoana rehefa tonga tamina teo amin'ny fahalehibeazana sendra nahita tovovavy anankiray Io tovovavy io tsy iza fa ny vadiko, izay nanambara, izay nitaona ahy sy nanambarany amiko ny amin'i Jesosy. Ary tamin'izany ry havana dia mbola niteny ary nanamafy ny saina fo aman'eritreritra tamin'izany, nilaza, fa mba mivavaka koa izay fa aza mifampitarika fa samy manana ny Andriamanitsika tsika. Fa ny Andriamanitray koa dia ohatran'ny Andriamanitrareo ihany. Nefa ry havana tamin'izany fotoana izany dia toa ohatran'ny hoe kifombafomba fotsiny ihany ilay hoe hivavahana tamin'ny tao amin'ny fiangonana taloha izay nisy an'ny tena. Ary inona moa ny atao hoe fombafomba? Mandeha izay tamin'izany andro izany tamin'ny fahatanorana, mandeha mamonjy alim-pandihizana ireny. Mandeha misotro, mifoka, miloka, migioka dia tonga any am-piangonana dia mandray. Gaga ry havana fa nitarihan'ilay vadiko aho taty aoriana hoe tsy mety iny lalana izay nalehanao iny fa andao tsika hanompo an'i Jesosy marina tokoa. Dia ny tena moa izany an, niezaka nanandrana hoe ndao mba handramana fa sao dia mba misy fahatsarana tokoa ny amin'izany e. Tonga tao amin'ilay fiangonana anankiray izay dia. Tamin'izany ny saina izany tsy mbola hoe akory hoe hivavaka fa noho ny maha olon-tianao amin'ny vadinao dia hoe ndeha mba hiaraka aminazy ihany. Kinanjo ny ry havana tonga tao am-piangonana anankiray tao anatin'ilay fiangonana ahako. Na zahako handeha hiaraka aminazy ao am-piangonana aza gaga aho fa nomeny place aho ary iny place-nao fa ianao lehilahy ary iny place-nao fa eto ny place-nay fa zay vehivavy. Dia ahoana ary hoa izany fiangonana izany? Teo nefa ry havana, nandeha ny toriteny. Vao nanomboka niditra voalohany fotsiny tao amin'ilay fiangonana aho, ny zavatra tsapako voalohany, dia ohatran'ny hoe izaho mihitsy no nilazana sy nanambaran'ilay mpanompon'Andriamanitra, na hoe ilay pasitera tery amin'ny pilipitra, nilazany fa, ianao mpanota io, ianao mivelona ao anatin'ny fahotana io, raha tsy mibebaka miala amin'ny fahotana, dia miandry anao ny helo. Dia mahagaga ihany ary vahiny hoe ahoana koa ary izany zavatra lazan'ity pasitera ity izany. Nandeha ny andro ry havana, nandeha ny fotoana, nanandrana foana, nandeha nitohy ny lahady, nitohy ny fotoana dia nitohy ny isak'alahady izany tonga any fiangonana foana izay ary mijery hoe mba andeha indray mba ho any amin'ny lahady heriny. Gaga ary havana fa mbola nilazana ihany ilay noho ny amin'ny fahotana. Ianao na tsy mibebaka miala amin'ny fahotana Dia ny helo no miandry anao. Za ry havana tany am-piangonako taloha izay nisy ahy, tsy mba nahalala an'izany, fa amiko hoe rehefa mankany am-piangonana ka n'inon'inona atao dia mankany an-danitra foana ny fanahy rehefa rahatrizay. Taty aoriana anefa ry havana, nahalala ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra aho, nahalala ny amin'i Jesosy aho, dia mba nerika ary nitodika, hoe sao dia mahalala mankany amin'ny fahaverezana marina ary ity lalako ity. Tiako aloha ny manambara aminao fa teo amin'ny taona 2001 teo izany fotoana izany ary tamin'io taona io aho nanomboka nivady teo tamin'ny vadiko aho. Teo amin'ny angamba hoe dimy volana enim-bolana teo izay fotoana izay. Rehefa niaraka tamin'azy aho dia mba nahatsiaro moa ny tena hoe mba sao marina dia mba diso ity lalana izay nalehako ity tany amin'ilay fiangonana taloha. Naselin'ilay mpanompon'Andriamanitra fa ny fomba fitia fomba fandraisana an'i Jesosy dia ny fialanao amin'ny fahotanao. Ahoana izany? Ialana izany ny sigara, ialana ny toaka, Ilana ny fijangajangana, ilana, ialana ny fahazaran-dratsy. Dia nialana ilay izy. Nahatsapa ry havana fa teo aho ry havana teo am-pialana ny zava-dratsy izay nataoko dia efa nahatsapa sahady fa olona afaka aho. Satria tamin'izany tao anatin'ny filokana na tao anatin'ny fi, tao anatin'ny fiforana na fidorohana dia efa nahita sahady aho. Fa izaho ity tao anatin'izao zavatra nataoko ireo tena olona ohatran'ny hoe olona nandevozon-javatra. Tena nahatsapa mihitsy aho hoe tena nofatorina tao anatin'ny fo ana ary aho na tao anatin'ireo zavatra nataoko rehetra ireo aho, tao anatin'ilay fiainako taloha. Dia ohatran'ny mahatsiaro ohatran'ny hoe tena izaho irery no tena miaina eto an-tany. Fa rehefa tena tafala tamin'ilay izy aho havana, nahatsapa mihitsy hoe tena olona voageja avokoa ny olona zavatra tsy manao sitra, ny olona izay tsy manao sitrapon'Andriamanitra. Teo ry havana dia nanomboka nitodika tamin'Andriamanitra ny tena ary nahatsapa fa ratsy ny fahotana. Tamin'izany nefa tamin'io taona 2001 io, mbola eo ihany moa izany ilay hoe mbola mahazaza toetra tamin'izany satria tamin'izany aho nandeha teo amin'ny faharoapolo taonako teo. Rehefa tonga ilay fotoana nitenenan'ny vadiko anà, ndao tsia tena hivavaka e, ndao tsy ianao tena hivavaka dia Mbola eo ihany izany le mba ampon'ny maha lehilahy hoe ianao vehivavy fa za lehilahy, ianao no tokony hanaraka anah fa tsy za no tokony hanaraka anao. Zay izany no tao anatin'ny saina fa tsy sahy niteny an'ilay vehivavy moa tamin'izany fa ohatran'ny hoe mba nanana ny ambiny tena ihany dia mbola tsy nandroboka fa mbola nisy ihany izany ny zavatra fahazaran-dratsy mbola namatotra tamin'izany nefa ny nandeha ny andro nandeha ny fotoana Tena nahatsapa fa tena hoe tian'i Jesosy ny tena. Raha ny vady no niteny an, na ny manodidina no niteny an, na atao tsy hoe ilay mpanompon'Andriamanitra aza niteny amiko tamin'izany, dia tsy mba hoe nanaitra anà. Fa ny zavatra tena nanaitra anà ry havana dia ny zanako lahimatoa narary. Ary raha narary izy tamin'izany andro izany an, ny aretina nahazo anazy, tena hoe aretin-dratsy. Inona moa izy no teneniko amin'ireny maha hoe aretin-dratsy ilay aretin-dratsy? Tao amin'ny fony ry havana no nisy nana sy ra teo. Tamin'izany koa moa izany ny tena tao anatin'ny atao hoe fitadiavana dia nanana vola. Nampiasana ny vola, nampiasana daholo izay zavatra hoe azo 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 atao nitsaboana ny marary. Nefa ry havana lany ny vola, lany ny zavatra rehetra. Dia ny tany amin'ilay tany amin'ilay vato hoa niteny, Neny a, inona no ataontsika fa ny zazakely tsy sitrana, antsika nefa mihasahirana, inona ny atao? Dia ny tiany mba nitenen'ilay ilay vato moa tamin'izany dia hoe, andao izaho sy ianao a, ho any amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Andao tsika ka hangata-bavaka any. Tonga tany. Mbola gaga ry havana fa mbola nilazan'ilay mpanompon'Andriamanitra hoe, Ianao, mbola misy ota mamaritra anao ka tian'Andriamanitra hitodika aminy tanteraka ianao, dia ny zanakao no ataon'Andriamanitra fitaovana tena handresena lahatra ny fonao, fa tena mibebaha ianao dia tena mialà amin'ny ratsy izay toy ny hoe mbola mamaritra anao. Teo ary havana tena nitodika hoe tena marina izany. Mbola namatotra anah ny zavatra izay tokony mbola tsy hataoko aho, niala tamin'ny fahotana aho. Lazako aminao izany fahotana namatotra anah izany fa ny fijangajangana. Niala aho ary nahatsapa mihitsy hoe nialako hoe tena ialako izy ity aho fa tsy mahasoa ahy. Voanaka vao niala ary havana ataontsika hoe tao anatin'ny andro talata, tena tsaroako mihitsy izay andro izay. Nanontany an'i dokotera aloha ny lahady noho ny lahady talohan'io talata io. Dokotera aho mantsy ilay dokotera nitsabo an'ilay zanako, ahoana mahazo an'ity zanako ity fa mba manontany an'ny toe-pahasalamany aho. Nilaza sy nanambara izy fa mitsabo no anay fa ny zanakao an, raha misy olona ataontsika hoe olona 5000 eto Madagasikara dia ny zanakao atao hoe roa amin'ny zanakao ihany no marary an'io aretina mahazo azy io fa mitsabo no ataonay. Teo ry havana dia nitory hevitra tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra moa tamin'izany dia hoe tena mibebaha. Tena mibebaka ry havana, talata ny andro ary niteny ilay mpanompon'Andriamanitra tamin'izany hoe raha tena mibebaka ianao androany an, Na dia ny ampitso aza io zanakao dia n'Andriamanitra manasitrana an'io. Teo ry havana dia gaga, aleo mba andramako fa raha ny zanako ve no ho sitrana, ny fibebahako ve no nasitrana azy, ndeha ataoko fa mahasoa ahy izany sady salama ny zanako. Tena mibebaka ry havana ary tena voninahitra ho an'i Jesosy ny lazako aminao fa laka mihitsy ny andro nasian'ny dokotera nody izay. Salama ny zanakao hozy fa inona no nataonareo? Za moa tsy niteny satria dokotera izany araka ny maha manam-pahaizana azy a. Dia tsy dia hoe marina aminao izany hoe Andriamanitra izany. Teo. Nanomboka teo aho an, tena hoe tsara izany Andriamanitra izany e. Tena tsara. Fa tsy hiala amin'Andriamanitra intsony ahako fa ndeha hanompo amin'Andriamanitra amin'izay. Teny ry havana dia nandeha ny andro nandeha ny fotoana. Sitrana ny zanako. Salama tsara. Rehefa nefa rehefa nandeha ny andro nefa mandeha ny ora nandeha ny andro nandeha ny fotoana dia ohatran'ny somary hoe sitrana dia efa tsisy intsony ny problema fa afaka ilay tena zavatra tena hoe tena narary teo amin'ny tena. Dia ny zavatra nisy an, ohatran'ny hoe nisy fotoana nandalo fangatsiahana kely indray satria izany ohatra hoe nafana be ianao tamin'ilay voalohany Dia tena nahatsapako mihitsy hoe Jesosy tena te hiantso ahy, Jesosy tena te hamonjy ahy, tena tian'Andriamanitra, tia mihitsy aho ho azy manontolo, tsy ny ampahampaham-piainako. Dia ohatran'ny varimbariana kely ry havana, dia somary nisy fotoana niverina tamin'ny fiainan'izao tontolo izao kely indray satria hoe efa mangatsiatsiaka. Teo ry havana no fitaovana indray ilay vadiko niteny, Dada, izao zavatra, nisy fotoa, nisy problema nandalovanay indray. Zao an, ny pro, ny vahaolana any amintsika sy ianao dia ny fiverenantsika sy ianao amin'i Jesosy ihany. Za hozy tsy hiteny hoe ianao fa isika sy ianao satria raha miteny hoe ianao aho hozy an, dia manilika hoe ianao irery zany no manota fa andao atao, atao andao ataoko hoe tsika sy ianao. Teo ry havana dia niteny, nanapa-kevitra indray atao tsika ary hivavaka. Fa ny zavatra tena nahagaga anah teo amin'ny tamin'ny fiainako ry havana dia zao an, rehefa nisy ny fibebahana natao dia misy ny fahagagana. Tena ohatran'ny hoe tena ahitana anao ny amin'izany mihitsy satria maro ry havana ny fiangonana amin'izao fotoana izao milaza sy manambara aty aminay misy fahagagana, aty aminay misy fanasitranana. Amiko ry havana izany tsy marina izany fa raha tsy mibebaka miala amin'ny fahotanao ianao an, izay Andriamanitra vao manasitrana anao. Ka noho izany ry havana dia manentana anao ihany koa aho, mety misy ny zavatra maro izay mety hoe mangeja na mamatotra anao, Ny zavatra anambarako sy itenenako anao ankehitriny dia izao hoe, diniho aloha ny tenanao, ndrao misy ota mamatotra anao, na ota mangeja anao, fa zany no sakana tsy hidiran'Andriamanitra fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mety miteny ianao hoe, za ange efa zao, za manao salamo zao sy zao, Andriamanitra ry havana tena mijery ny antsipiriam-piainantsika, madinika amin'ny fiainantsika dia tena jerevany. Aoka tsy hisy anao mba hiala amin'ny atao hoe fanamarinan-tena, hoe za efa marina, za efa zao, za efa zao, fa zany koa ry havana anisan'ny zavatra anankiray namatotra anah tamin'izany. Raha nisy ny zavatra efa nanompo an'Andriamanitra izany dia efa tao anatin'ilay hoe sahan'ny Tompo dia ohatran'ny nihevi-tena hoe efa masina be, efa marina be dia efa variandriana fotsiny teny. Kinanjo ny ry havana rehefa misy ny olana Dia nahatsapa mihitsy hoe hay fahotana izany ilay fanamarinako tena hoe izahay efa masina, izahay efa marina. Ohatran'ny hoe nandeha izany ny fangatsiahana. Ohatran'ny hoe lasa nangatsiatsiaka dia hoe aa izaho ange efa manana an'i Jesosy fa na tsy mivavaka aza aho tsy problème e, na tsy mivavaka aza aho tsy maninona. Fa tsapako ry havana fa namonjy ahy Jesosy. Tena tsapako fa tena tia ahy Jesosy. Ankehitriny ry havana tena faly aho milaza anao. Fa tena atolotro ho an'i Jesosy feno ny fiainako ary mandra-pahatapitry ny fofonaiko aho, an'Azy aho. Ary manentana anao ihany koa aho. Jesosy rehefa mitaha antsika sy ianao tsy hoe fitahiana ara, fitahiana ara-panahy eo, fa afaka mitaha ny fitahiana ara-nofontsika sy ianao ihany koa Izy. Inona moa no lazaiko anao hoe fitahiana ara-nofo? Teo amin'ny fiainako ry havana, tamin'izany 2001 izany izaho sy ny vadiko a, niasa taman'olona izahay. Rehefa niasa taman'olona izahay dia tamin'ny fotoana nanombohanay ny fiainanay, ny vadiko a, nikarama farany teo hoe 300 isan'andro, izaho nikarama 500 isan'andro tamin'izany. Any mba tena ohatran'ny hoe mba zatra nampahery ahy tao amin'ny tokantranoko ry havana dia izao hoe tafala tamin'ny ratsy aho a, Ny vadiko mampahery ahy. Na dia kely aza dada hozy ny karamantsika sy ianao, mahavelona antsika sy ianao rehefa misy fitahian'Andriamanitra. Fa andao isika hanompo an'Andriamanitra fa mahavelona antsika sy ianao reto. Dia fa ahoana hoa mahatsy azy tamin'izany satria ianao moa izany tamin'izany izy efa ela nilona tao anatin'ilay hoe fanompoana an'Andriamanitra fa ny tena mbola mbola vao notarisina. Dia nahatsapa mihitsy hoe. Izy no mitarika. Marina ry havana fa ohatran'ny hoe mba mahamenatra ihany izany hoe hoe lehilahy tarisim-bavy izany fa na raha ny amin'ny fanompoana ry havana tena tiako milaza aminao fa raha tena mivavaka ny vadinao na vehivavy aza izy araho raha fantatrao fa mahavonjy ny fanahinao fa sao ianao dia manana ny hevitra hoe za lehilahy nefa ny any amin'ny lalan-diso ny alehanao. Za ry havana tao anatin'izany mihitsy satria Inona moa no teneniko anao hoe lalan-diso izay niainako tamin'izany andro izany? Zahako ry havana dia valo taona, efa vita fa vita kominio. Efa nandray ny fanasan'ny Tompo. Efa anefa ny fiainako tamin'izany tsy tsy mitotalitaly fiainana mihitsy aho fa izay ataoko dia mety daholo fa tonga maina dia lasa indray aho mikofesy, lasa indray aho manao ny zavatra tokony tsy ataoko. Nefa ry havana ankehitriny nahatsapako Rehefa tamina fiangonana anankiray aho ry havana dia tsapako fa hay izaho ity raha mihinana mihinana tsy amim-pieritreretana amin'ny fanasan'ny Tompo aho dia heloka ho ahy kay ny zavatra ho an'ny fananako an'iny fanasan'ny Tompo iny. Teo ry havana no nahatsapako fa tena saro-piaro amiko sy saro-piaro aminao Jesosy. Ka noho izany aho mangataka aminao ihany koa aho, andao tsika hiala amin'ny ratsy e! Andao tsika hiala amin'ny fahotana. Fa zany no tena fomba hitahian'Andriamanitra ahy sy anao. Zany no tena hoe fomba fibebahantsika sy anao, fialantsika sy anao amin'ny ratsy. Tena fomba itiavan'Andriamanitra antsika sy anao. Aoka isika sy anao tsy hamita-tena mihitsy mandrakariva hoe Mety misy zavatra mahazo na misy zavatra mety hoe mety tsapanao fa marary eo amin'ny fiainanao. Andao tsy nao hibebaka foana aloha ny atao voalohany. Andao hibebaka fa mety fibebahantsika sy anao no tena fanasitranana ho amin'izay mety hoe zavatra problème amin'ny fiainantsika sy anao. Teo ry havana tamin'ny fotoana lavalava fa miala tsiny fa ohatran'ny hoe somary misy fandinganana kely ihany. Raha ny karama faran'izay ambany izay vady a. Dia niteny taminà ilay vadiko, Tsika isanao tokony mba manana tany e! Fa na eto aza ny vola eto am-pelatantsika isanao a, Andriamanitra mahay mitaha isanao amin'ireto zavatra kely ireto. Nisy olona nataon'Andriamanitra fitaovana ry havana, tamin'ny faritra anankiray tany amin'ny faritr'i Itaosy tany. Manana tany aho hozy. Fa nareo roa ve mba te hanana tany? Dia fa ahoana hoa mahatsy an'ilay olona? Dia hoe tena fahagagana nataon'Andriamanitra mihitsy ilay izy. Manana tany aho hozy fa ho eto amin'izay fahefanareo fa tsy maninona. Fa io tany io hozy ho simba sy ho very fotsiny eo fa rehefa misy mipetraka eo dia mba azo antoka fa mba nanana za mahazo vola aminareo, ny tany koa amin'izay mba lasanareo. Hay ve hoa e! Dia teo moa ilay vadiko dia niteny tamin'ahy, hitanao dada, izany ny fitahian'Andriamanitra fa efa miteny anao foana hoe mila mahatoky tsika, mila mahatoky tsara. Dia eny hoa mantsy azy. Nanaraka ihany izany dia sady manaraka ny Tompo ihany no mba mianatra ny fanarahan-dia an'i Jesosy ihany koa tamin'izany. Teo, tany iray ihany tamin'izany no novidiana. Ampanetren-tena lehibe moa no nilazana an'izany. Teny, dia hozy ilay olona taty aoriana, ampio iray ara indray fa efa vao vita ny volanareo, ampio iray ara indray. Teo dia efa telo ara dia gaga aho, Jesosy ô, tena mahagaga marina ianao fa mahay ny zavatra rehetra tokoa fa tena marina ny voalazan'ny teninao a. Tany am-po tany za nilaza an'izany ary tena tamin'izaho moa tena hoe tena tsy haiko ny milaza an'azy hoe mibitaka ny amin'i Jesosy mihitsy aho tena mifaly, tena mifaly. Dia teo, dia azo ilay tany izany tamin'izany, dia niteny tamin'ilay vadiko indray aho, tandreny a, azo ny tany hoa, aiza ny antsika biriko fa tsy hainao a, amin'io tany io, nga io tsy io nge tsy tsy trano io raha tsy misy zavatra mitsangana eo amboniny fa ahoana ny ataontsika, trano hazo sa trano inona no ataontsika eo amboniny? Dada mahatoky an'i Jesosy tsika fa Jesosy manao fahagagana foana ao amin'ny fiainantsika sy ianao, dia inona indray izany no ataontsika sy ianao a, andao indray tsika hivavaka e, raikitra indray mivavaka. Natao ny vavaka. Niteny indray ry havana ilay mpanompon'ilay tompon-tany iny niteny sanambana ary niteny nilaza fa misy tany iray ary hozy eo amin'ny tany io ambany io, tany biriky fa manaova nareo biriky eo. Jesosy ô! Tena mahagaga ianao e! Tena tsy takatra ny saina ny fiasan'Andriamanitra. Dia teo aho rehefa nahita ilay tany nanaovana biriky izay, nomen'ilay tompon-tany fotsiny. Natao teo ny biriky. Avy ao tao aorian'ny tao aorianan'izay indray izay rehefa avy eo, natao ny biriky, nadina ny biriky, tena lazako zava-mahagaga tsy takatra ny saina ianao hoe tany tanimbary ve hisy vantolampy eo ambanin'ny tanimbary? Io tanimbary io ry havana tena hoe tanimbary dia natao ny biriky, azo ny biriky, rehefa azo ny biriky, iny nisy vato mipoitra tao anatin'ilay tanimbary, nalana ny ny vato tao ambanin'ilay tanimbary, nahavita ny voditrano ilay trano. Tena hoe derana Jesosy fa asa mahagaga ny nataony. Teo ry havana tena nahatsapa fa tena tian'i Jesosy ahako ary tsy ny teny tsy ny fanahiko ihany no tiany hovonjena fa na dia tsy tsy ny fanahiko ihany no tiany hoe hotahiana fa na ny nofoko na ny fiainana mianakavy kely aza. Teo ry havana dia tena zavatra mahagaga satria rehefa nitohy ny andro nandeha ny andro nandeha ny fotoana. Mba nangataka tamin'ny Tompo Jesosy ô, manompo Anao izay a, manao ny sitraponao. Inona Jesosy, mba mba mangataka izay sahaza anay eo anatrehanao izay a, eo amin'ny fiainanay. Tena ampanadritena ry havana lazako aminao fa na hatramin'izao tsy mba fiara kely aza na kely dia amezana voninahitra ho an'i Jesosy hoe nomeny anay izany. Eo ry havana an'ity hoisahirana ny saina maman'eritreritrao hoe mety ho manaraka an'izao fandaharana izao ianao. Hoe mba mety ho tena Andriamanitra tokoa aho ve? Ahoana fomba mba tahian'Andriamanitra ahy? Fa aoka aoka ry havana ho fantatrao fa rehefa manompo an'Andriamanitra ianao dia misy tenin'Andriamanitra anankiray tenin'Andriamanitra anankiray miteny hoe tiako izay tia ahy. Rehefa tian'Andriamanitra ianao an, dia Andriamanitra ihany koa tia anao. Fa misy tenin'Andriamanitra koa ry havana miteny hoe tiako izay tia ahy fa izay faritra mpanamavo ahy no afa-baraka. Ianao raha miteny hoe za tsy hivavaka, za tsy hanompo an'Andriamanitra, aoka ho fantatrao Vitanao eto ange ry havana ho vita ihany eto e! Eto ho vita ihany! Samy hively eto daholo ny olombelona rehetra fa ndray androany fantaro fa tsy maintsy ho faty a! Tsy maintsy ho foaty ianao! Tsy zava-mahatahotra akory izany nefa misy mampatahotra ihany! Raha manana an'i Jesosy ianao a! Tsy mampatahotra ny maha hoe mifoaty izany! Fa raha tsy manana an'i Jesosy ianao dia fantaro tsara ry havana fa rehefa tsy mivavaka ianao, fatiantoka ho anao ho anao ihany izany, fahasimbana ho anao ihany. Noho izany ry havana dia mitarika anao sady aho ankehitriny hoe raha mbola tsy manana an'i Jesosy ianao hoe raiso Jesosy aho ho Tompo sy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao manokana fa mahasambatra sy mampety anao izany ary na ohatra koa aza ianao mivavaka amin'Andriamanitra hoe mety hoe tsy manana ny zavatra mety hoe fitahian'Andriamanitra amin'ny ara-nofonao an Aza kivy ianao fa ny ara-panahinao fantaro fa eto ianao mety tsy manana fa ao an-danitra ao misy zava-dehibe fa nomanin'Andriamanitra ho anao, tsika sy ianao samy manantena ny amin'izany nefa ny aloha fa fantaro tsara fa tia ahy sy ianao Jesosy, tena ilay zanaka lahy tokan'Andriamanitra no nalefany mba hamonjy ahy sy ianao, tena zava-dehibe izany ary zava zava-mahagaga ry havana izany fa andeha tsy esanao hanompo an'i Jesosy e. Hivavaka tsika hamarana ny fotoana. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra izay any an-danitra, misaotra betsaka Anao izay noho ny amin'ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao mbola nomenao ity fotoana androany ity mbola ahafahanay Andriamanitra o nivavaka sy nanovo hery nanovo fahalalana satria tsy tsara ny fanahy raha tsy manana fahalalana hoy ny teninao dia misaotra betsaka ny amin'ny fahamarinan'ny teninao Ianao anie hitantana azy sy hivimbina azy any amin'izay toerana misy azy rehetra rehetra any, arovy izy Tompo ô, voninahitry ny anaranao. Misaotra indrindra Tompo ô fa tsara Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana sy anatanterahana izany vavaka sy fangatahana izany. Misaotra Tompo ô. Amen.